amin'ny maha olombelona antsika, tafinofo aman-drahantsika dia tsy ilaozan'ny fahakiviana isika. Io fahakiviana io mahatonga antsika mitarika ny amin'ny famoiza-po, mamono tena, manao misotro zava-mahadomelina, mifoka zava-mahadomelina, atao daholo tsy fanao rehetrarehetra ty. Noho ny inona? Noho ny famoiza-po. Fahakiviana vokatsy ny vesatsy ny ota ao anaty. Ary androantsika dia io mpanao amin'ny Isaia 1:9-10. Fa eto zany dia manome vahaolana ho antsika Andriamanitra. Hoy izy aminaran'i Jesosy hoe: avia ary fandahatra isika hoy Jehova. Na dia tahaka ny jaka aza ny fahotanareo, dia ho fotsiko tahaka ny ora mpanala. Na dia mangatsakatsaka tahaka ny sily aza, dia ho tahaka ny volon'ontsifotsy, raha manaiky sy mankatoa ianareo. Izany hoe, misy vahaolana zany anatin'ity famoiza-po sy fahakiviana ity. Tsy voatery hamono tena isika, tsy voatery hanao zavatra tsy mahamendrika, zavatra tsy fanao isika. Fa eto zany dia miteny izy hoe avia ifandahatra isika hoy Jehova. Fa misy vahaolana ao anatin'izany. Misy vahaolana ampy ho anao, efa omanin' Jehova ho antsika tsiray avy, raha manatona azy isika. Hoy izy hoe avia. Re namako malala isany, tsy tian'Andriamanitra hiaina ao anatin'ny fahakiviana sy ny famoiza-po isika. Ka dia antsoina isika fa manana vahaolana ho anao izy. Tianao ve amin'ity andro ity hiala amin'izany fiainana feno fahakiviana sy famoiza-po izany? Dia izao atao, valio androany. Jesosy io, Andriamanitra io, miantso anao aho, omeo ahay izany vahaolana izany. Raha manaiky ianao, dia ho tonga ao an-tokantranonao, hiditra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, mitondra vahaolana ho anao. Sitrako ve izany? Andeha hiara hivavaka isika. Andeha tsika hivavaka ho anao, ho ahy, ho antsika rehetra, mba azahoantsika izany toe-tsaina manaiky, vonona andray, vonona ny resaka amin'Andriamanitra izany. Andriamanitra, miantso anao izahay, miantso anay ianao androany, ao anatin'ity fahakiviana, fiainana feno fahasairanana, misavoaravoara vokatsy ny fahotana ity. Maro be izahay ny mila ho kivy, ho ketsaka, ary mila hamoy fo Andriamanitra. Misaotra fa miantso anay ianao, ary matoky izahay fa izay rehetrarehetra reto rehefa manantona anao androany, dia toloranao vahaolana avy aminao. Misaotra Andriamanitra fa tonononay izany vavaka izany amin'ny anaranao Jesosy ty anay. Amen.